Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Manolotra ny arahaba finaritra ho anao ny ekipan'ny Le Cœur et la Voix de Madagascar izay manaraka ny tranokalan'ny radiomada.com sy tvmada.com ary manasanao ampanajana anaraka ity fanadiadiana manaraka ity. Asa isan'ny be mpankafy sy mpaniry ny asana stewarta sy hôtesse de l'air. Tsy mianina fotsiny amin'ny fandrosoana sakafo ny mpandeha fiaramanidina nefa ny asan'izy ireny. Miantoka indrindra ny filaminana mandritra ny dia izy ireo. Tsy mora ny asa arak'izany ary maro ireo fepetra takiana voalohany amin'izany ny fifehezana teny vahiny. Stewarta iray miasa eo anivon'ny Compagnie Air Madagascar Andriamatoa Rabetafika Daniel no mizara ny lalana ny diaviny sy ny asa sahaniny ao anatin'ity fanadiadiana ity. Avy diploma bakalorea dia nanao ifianarana atao amin'ny intsika io dia feno roambiroapolo taona moa dia nasan'ilay recrutement nataon'ny orinasa Madagasikara iny. Ny fahaizana aloha dia ny tena fotoantasana an'ilay stewarta moa zany ny atavion ny fahitan'olona azy moa dia hoe mpanome sakafo fa ny tena fotoantina asan'ilay stewarta zany sy ny hôtesy dia miantoka ny sécurité sy sûreté ny mpandeha rehetra ao anatiny anisan'izany ny tena moa zany dia ny sûreté ihany koa ny roplanina zany. Amin'ny sécurité zany moa rasana tsy hoe misy fondiana mainka zany hoe atterrissage forcé na amerrissage forcé dia zay ilay formation sécurité sauvetage natolay zany mandrindra an'ilay olona reo mamoaka an'ireo mamatao zany zay ahafahana ahena atora zero mihitsy amin'ilay fampandesan'olona zany sanatria dia zay ndray moa ray dia faharoa hoe rehefa amin'ny androtsotra zany dia sûreté moa zany ohatra misy ny fanakorodana na sanatria ny terrorisme sany dia zay zany anisan'ny asan'ny sosoaro dia indray moa zany aspect purement commercial hoe mikarakara mpandeha hoe misy sakafo atolotra na zava-pisotro na zava-pisotrotrany zany teny zany commercial fa le tena fotoantina asan'ilay stewarta tena sekre sécurité et sûreté an'ny mpandeha sy ny roplanina. Ary ny fahaizana teny vahiny manahoana tsy maintsy tamin'ny lizy moa hitanao ny ohatra foana le ny eratany tamin'ny andronay zao juste hoe malagasy moa mazava fiainazatsika hoe mamaky sy miteny dia ny français mamaky sy miteny ny anglais teny anglisy fa zao moa zany efa manomboka miakatra hoe quatrième langue assuré na koa zay no isany satria le fomba fitesahana moa zany raha tsy mifankahazo dia lasa olana le izy dia tsy mifankahazo dia ohatra hoe le stewarta zany zao miteny hoe mivoaka vary anao nefa tsy azo amin'ny olona le izy mahay mikorotana. Sarotra be le asa inona ny tena hitanao hoe nanahirana tao anatin'izay taona maro nanaovanao an'ilay asa izay? Dimy ambin'ny folo taona zany zao zany ny asa tao nanao an'ity asa ity dia ny tena sarotra indrindra aloha le toromaso satria indraindray zany ny ankabeaza moa zany vola le mankany ivelany ray zay dia faharoa le miasa ao anatin'iny roplanina iny koa zany le en altitude hafa mihitsy le condition physique anao zany mihoatra ny ety an-tany zany dia le afisanana moa zany mazava ho azy dia sarotra koa le horaira zany moa iny ohatra ny asa rehetra any tsy maintsy misy ny zavatra maso zay manahirana kely ianao zany ty programme anao zany tsy dia vita hoe milamina tsara mindrindra tsara fa indraindray anao miasa maraina be indraindray miasa hariva be arakaraky le programmation de vola. Mety misy hoe client tena efa hoe nanano sarotra be ve moa namaliny etaetany ohatra? Iny aloha dia matetika ary zay ndray anisany mba mahafinaritra an'ilay asa zany a
miuva fonia le ulla a cia no zante si da sa fa sa da zan le sa fa si se con folla zante a fa con sa bancia io mi si nulla da sorena non muti fa tarana fa zucuna zan na we si ma lo plan da ti lasi su mar ne mi si con zante remo zan i cosa ne fa ne mar no cosa ne gestion e a sa fena mo zan i le sa cam Rehefa ny angezy moa zany de efa asa fena efa fantany koa moa zany le tena olana hoe tsy apa aminao a enao fiompinanovana asa fotsiny zany tsy miankina aminao le izy fa de miresaka aminio moa zany de rehefa ny izy atao moa sy rehefa tonga tiadea koa izy defa dinony ndray de anisan'izay zany hoe mifisinay fitioaro sotezy koa manamaivamaivana an'le fahasorena an'le olo mpisera Ankehitriny misy an'le agence reny sy orinasa hoe manao recrutement na hotesa fiable ve reny azo ikisana atramin'izao aloha zany mbola tsy misy no hoe miditra ny asa tatao amin'ny ramaty zany avany amin'ireny agence reny isika amin'ny teny zao tsy fantako hoe tsy sarotra ny teny anao hoe mety fiable satria nefany a le olona tompony ireo a ex Tu vas en sortir sans coup d'un temps normalement, tu vas en faire la vie, tu vas en faire la vie.